Ny zavatra iarahantsika mba mijery androany dia momba ny loha hevitsika amin'ny iray volana ity. Izay moa dia efa notoriako teto tamin'ny maraina ho an'izay efa teto momba ny fanahy masina. Tsika ao anatin'ilay hoe iray volana fafenao ny fanahy masina. Andriamanitra amin'ny iray volana ity tena anao zavatra sombontsombo ny androany, sombontsombo ny androany. Fa mbola ho avy na ranomora be mivadravatra tena ameno anao amonto ny fanahinao mihitsy Andriamanitra amin'izao iray volana izao. Amen na ve zany? Dia afantarana mafy izay mino amin'izany. Amen. Dia aoka tena hitohy an-trano ianao angetaeta, hitohy ianao aniry tokantrano isan'andro ianao. Tadidio fa ty iray volana ity tena natokany tompo amenona antsika eto amin'ny fiangonana ity manokana mihitsy. Dia aoka iainanao izany fahasoavan'Andriamanitra izany. Amen. Dia manodidina an'izay mihitsy ny tenin'Andriamanitra tiako mba iarahantsika mijery androany satria ny olana mantsy dia manomboka ohatrany hoe efa niteneniko izay tamin'ny maraina hoe manamaivana ny asan'ny fanahy masina isika indraindray. Manamaivana. Indraindray tsy tena manandanja amintsika intsony dia aleontsika aloha tena hiverina mihitsy amin'izay loha hevitra izay hoe sarobidy ny asan'ny fanahy masina. Sarobidy ny fiainana miaraka amin'ny fanahy masina tena ilaina, tena zava-dehibe, tsy maintsy raha tianao ny aomby amin'izao fanomponan'Andriamanitra izao. Dia mialohan'ny iarahantsika mijery zany hoe inona no tena tombontsoa entin'ny fanahy masina amin'ny fiainana dia misy teboka vitsivitsy aloha tiako mba hiverenana miaraka jerena aminareo hamaky tenin'Andriamanitra tsika Asan'ny Apôstôly toko fahavalo no iarahantsika mba mijery azafady Asan'ny Apôstôly toko fahavalo dia raha hitanao dia vakintsika ny 14 ka hatramin'ny 17. Asan'ny Apôstôly toko fahavalo ny 14 sy 17 dia azakatona malaky ny Baiboly fa mbola ho avy eo ihany tsika rehefa avy eo. Samy mahita ve? Toko fahavalo ny 14 ka hatramin'ny 17. Zao ny voalaza amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho ny reniny tany Jerosalema fa Samaria efa nandray ny tenin'Andriamanitra dia naniraka ny Petera sy Jaona izy akany aminy. No mitafidina tany izy roalahy dia nivavaka ho amin'ny olona mba handraisany ny fanahy masina. Fa tsy mbola nisy nilatsahany izy na dia iray akory azy fa natao batisa tamin'ny anaran'i Jesosy Tompo ihany. Ary izy roalahy nametra tanana taminy ka dia nandray ny fanahy masina ireo. Amen. Ny fiangonana voalohany zany dia nametraka loha-laharana tamin'ny fanompon'izy ireo an'Andriamanitra. Ny zavatra tena manandanja mihitsy tao an-tsain'izy ireo. Ny zavatra manandanja tao an-tsainy dia hoe rehefa manolo tena ho an'i Jesosy ny olona anankiray, rehefa vita batisa ny olona anankiray, tapa-kevitra ny olona anankiray fa hanaradian'i Jesosy dia misy zavatra anankiray manarak'izay tokony ho raisiny avy hatrany. Dia tsy inona kory fa ny fanahy masina. Zay ny fiangonana voalohany hoe rehefa nanolo tena ho an'ny tompony olona anankiray dia tsy tokony handry ela mihitsy izy fa tokony tonga dia handray ny fanahy masina, tokony tonga dia handray ny fafenony ny fanahin'Andriamanitra. Ary nahatonga ny olona tany a Jerosalema, reo apôstôly tany Jerosalema sy tompony nandraiky tao anatin'ny fiangonana voalohany hoe nandre ny filazantsara Samaria, tanàna anankiray nitory-teny tao ny evanjelista Filipo. Reny ny olona ny filazantsara, natao batisa ny olona, voavonjy zany ny olona. Dia ny fanapa-kevitra voalohany tsy hoe andehantsika tonga dia andeha hividy tany any Samaria hanangana fiangonana, andehantsika hanangana trano fivavahana vaovao, andehantsika hanofana pitarika, andehantsika tsisy an'izany aloha. Fa ny voalohany indrindra dia hoe mandeha Petera sy Jaona makany dia ametra ao tanana ny olona mba ho very ny fanahy masina. Zay ny zavatra voalohany natao zay, satria fantatra izy ireo tsara hoe zay ny manandanja indrindra. Rehavana izay manatrika eto, ny zavatra manandanja indrindra ao aorian'ny famonjena no raisinao tamin'Andriamanitra ary tokony ho raisinao amin'Andriamanitra dia ny fanahy masina. Amen. Zany ny zavatra manandanja indrindra tokony
tokony irinao zany hoe ho feno ny fanahy masiny zany ao arinina ndraisanao amin'i Jesosy. Reo ny olona efa voavoty efa vita batisy reo. Haitsika tsara olona atao batisy zany olona efa voavonjy. Saingy misy hetsika anankiray maneho hoe tena sarobidy amin'reto mpianatro ny tompo reto lefa fenon'ny fanahy masina. Inona moa no nahatonga azy ireo nahatsapan'izay? Nahatonga azy nahatsapan'izay dia Jesosy tena mihitsy no nampianatra an'ireo hoe sarobidy ny fafenon'ny fanahy masina. Jesosy tena mihitsy no miteny azy ireo hoe aza miala eto Jerosalema aloha ambara-panafinanareo amin'ny hery avy any amin'ny hafa. Jesosy tena mihitsy no nampianatra an'ireo hoe nareo dia tokony atao batisa amin'ny fanahy masina rehefa vakandro vitsivitsy. Ary Jesosy tena mihitsy no nameno an'ireo tamin'ny fanahy masina tamin'ny andro Pentekoste. Nahatonga an'ireo raha hoe tsy mety ty fanompoana n'Andriamanitra ty raha tsy eo ny fanahy. Dia jereo ny eo akaiky eo asan'ny apôstôly toko fahasivy dia arovakitsika ny andininy fahafolo aloha no tomboka. Asan'ny apôstôly toko fahasivy dia ny andininy fahafolo. Ozy ny tenin'Andriamanitra minaran'ny tompo. Ary nisy mpianatra anankiray tany Damaskosy atao hoe Ananiasy. Ary ny tompo tamin'ny fahitana. Ry Ananiasy dia hoy izy, ity tompoko. Ary ny tompo taminy mitsangana ka mandehanana ho any amin'ny lalana atao hoe Imahitsy. Ka izaho ohatran'ny Jodasy izay lehilahy atao hoe Saoly avy any Tarsosy, fa indro efa mivavaka izy. Andininy fafito ambin'ny folo dinganina avy hatrany. Ary nandeha Ananiasy ka niditra tao an-trano, dia nametra tanana taminy ka nanao hoe ry Saoly rahalahy, ny tompo dia Jesosy izay niseho taminao teo amin'ny lalana nalehanao no efa naniraka mba hiratana masonao ary mba ho feno ny fanahy masina ianao. Amen. I Paoly na i Saoly rehefa niona tamin'ny tompo teny amin'ny lalana Damaskosy, misy mazava hita amin'ny tampoka. Izy amin'io andeha hanenjika amin'ny fiangonana kinanjo Jesosy no niseho taminy teny an-dalana. Tao anatin'ny resaka nataon'ny tompo taminy dia babo ny fon'ity lehilahy ty. Tapa-kevitra izy anaraka an'i Jesosy hibebaka. Nanomboka teo izy tonga dia nanapa-kevitra hoe tsy nakatona mandritra amin'ny 3 andro. Tapa-kevitra izy hoe Jesosy ny tompo niova ny fiainany. Dia tao anatin'izay fotoana ny fiovam-pony izay no naniraka ny tompo. Jesosy mihitsy ny nanome ny toromarika ny Ananiasy niseho taminy tamin'ny fahitana. Tsy anjely zany na olona napita resaka fa Jesosy mihitsy no niteny tamin'ny vantana hoe Ananiasy da namakany amin'ny Saoly da nivavao izy. Dia niafatra noraisiny Ananiasy dia zay ametra tanana izy mba hahiratra ny masony. No le fahitana dia lasa tsy nahita ny masony dia faharoa mba ho feno ny fanahy masina. Ao am-pon'ny Jesosy ange zany. Tsisy hoe Ananiasy andany ianao dia ampianareo azy daholo aloha ina tokony ho fantaro anatin'ny Baiboly dia zao daholo. Marina fa ilaina zany fa ny tena mahamaika indrindra n'Andriamanitra ao aorian'ny fiovam-pontsika dia isika feno ny fanahy masina. Amen. Isika mandray ny herin'ny fanahy masina. Jesosy ange miteny amin'ny Ananiasy indro efa mivavaka izy. Olona efa mivavaka io lehilahy io. Jesosy manaiky hoe manomboka izao io dia olona efa mivavaka io. Manana ny fanahy masina io ao anatiny. Niova ny fony io. Saingy mila n'ilay herin'Andriamanitra hirotsaka aminy io. Mila ho fenony io. Amen. Dia nametra tanana ny lehilahy niala ny hazan-drano tamin'ny masony ary feno ny fanahy masina. Havana izay manatrika eto. Tsy afa miala amin'izany tsika fiangonana Saoly. Raha vao miala amin'izany tsika dia miala amin'ny sitrapon'Andriamanitra tsika. Satria izay aloha ny sitrapon'Andriamanitra. Ny olona ny mahamaika atsika indraindray dia tsika ho sitrana amin'ny aretina, tsika ho tahina arabola, tsika hanana fiara vaovao, tsika inona moa maharatsy an'izany. Fa tsy maika zany ry havana. Ny mahamaika dia hoe ianao tokony ho feno ny fanahy masina. Zany ny maika andrindra zany. Raha mbola tsy feno ny fanahy masina ianao mitondany mihitsy amin'i Jesosy mba ho fenony ianao. Amen. Tsy andry anao himany akory izy fa amenanao raha vatany vohitany fitsiny etaetanao. Amen. Zany tokony tena ireny. Zany isy olona entiko indray andro hoe lasa le olona mividy billet dia ho any métropole. Ny andehanany any métropole dia misy pasteur any
hoe afaka maniolana amin'ny fiaina teny vity billet d'avion izy aller retour dia lasa nakany métropole mitady délivrance amaolana ry havana zay manatrika eto tsy mamaiky zany vaolana zany fa ny mamaiky dia hoe ianao feno miherin'Andriamanitra, ianao feno ny fanahy masina, ny fanontaniana apetraka ao amin'ny tenanao zany androany raha tokony izy dia hoe za ve mba tena mangetaheta mba ho feno ny fanahy masina foana fa zany ny ao ambonin'i Jesosy. Amen. Jereo andeo amin'ny asan'ny apôstôly toko faharoa ambin'ny folo hitatsika zany aloha zay ny mpianatra Petera sy Jaona, hitatsika zay Ananiasy tamin'ny Saula, dia jereo amin'ny asan'ny apôstôly toko sivy ambin'ny folo azafady dia vakitsika manomboka amin'ny andininy voalohany, toko sivy ambin'ny folo manomboka amin'ny andininy voalohany. Ary raha mbola tany Korinto Apôlôsy dia nitentiny tany ambony Paoly ka tonga tany Efesôsy, dia nahita mpianatra sasany teo izy ka nanao taminy hoe efa noraisinareo va ny fanahy masina fony vao niny anareo, fa ireo nanao taminy hoe tsy renay akory fa efa nomena ny fanahy masina. Ary Paoly, ho amin'inona ary nanaovana batisanareo? Dia hoy ireo amin'ny batisan'ny Jaona, fa hoy Paoly Jaona nanao batisan'ny fibebahana ka nilaza tamin'ny olona ino izay ho avy manaraka azy dia Jesosy. Ary anare zany izy dia natao batisa ao amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary rehefa nametrahan'ny Paoly tanana izy dia nilatsaka taminy ny fanahy masina ary niteny tamin'ny teny tsy fantatra izy sady naminahy. Rehefa tonga tany amin'ity toeran'ity ny apôstôly Paoly, Efesôsy ny anaran'ilay tanàna, dia nahita mpianatra Jaona 12 izy teo. Nanontaniany hoe zavatra voalohany nanontaniany tsy hoe aiza nareo mivavaka, efa misy fiangonana miorina ve eto tanàna ary zareo manahoana ny fideranareo an'Andriamanitra ao? Efa misy diakona avy eo aminareo sa mbola tsisy? Manahoana ny fanomezana, manahoana ny fahasalamanareo? Ny zavatra voalohany nanontaniany Paoly tamin'ireto mpianatra hoe mpianatrinareo mpianatra zay, fanontaniana voalohany ary efa noraisinareo ve ny fanahy masina? Amen. Efa noraisinareo, ianao zay efa ninao Jesosy manatrika eto efa noraisinao ve ny fanahy masina fony voaniny ianao? Efa noraisinao ve ny fanahy masina tao aoriany ninonao an' Jesosy? Efa noraisinao ve ny herin'Andriamanitra? Alleluia. Efa feno ny fanahy masina ve ianao? Raha mbola tsy ny valany dia mila mitady ho fetona ianao. Zay priorité zay, tady avo melohany zavatra rehetra, manaraka ho azy ny sisa fa zay no lohalahara zay. Zay iny ny apôstôly tsy mahagaga amin'izay rehefa avy eo raha jerenao ny fiainan'izy ireo miaraka tamin'Andriamanitra, fiainana feno fahombiazana, fiainana feno zotom-poa, fiainana feno etaeta, feno fanoloran-tena, satria izy ireo dia nanome lanjany fa fenony ny fanahy masina tamin'ny fiainana. Halleluia. Nanome lanjy izy nitady an'izany fa fenony ny fanahy masina zany, naharitra mivavaka ao amin'izany, nanosika ny tenany mihitsy, tena nety tena hitady an'izany fa fenon'Andriamanitra dia ny fenon'Andriamanitra. Andriamanitra ngery avany tsy mandaingy zany Andriamanitra, ary zany no mahatonga anay raha vao fantatray ianao hoe mangetaheta ianao fenona ny fanahy masina, tsy za tsy olona ramiko mihitsy hoe avia metraka tanana ianao, satria fantatra fa marina ny tenin'Andriamanitra raha misy olona mangetaheta. Amen. Raha misy olona maniry marina ny teniny tiany Jesosy ho fenona ny olona rehetrarehetra. Amen. Na fa ny fanontaniana faharoa dia hoe ianao ve mba mangetaheta? Efa noraisinao ve ny fanahy masina fa ianao ve mba mangetaheta? Araka ny fampiarezan'ny mpitarika eto, ianao ve mba mangetaheta? Dia efa nianarantsika tamin'ny lahady zany atao hoe mangetaheta zany, mitady zany. Amen. Fadianana zany, tompo zany, mitady an'Andriamanitra zany hoe tompo mitady ny tanjoko dia ho feno ny fanahy masina, dia tsy ambelako ianao Jesosy raha tsy feno ny fanahy masina amin'ny fomba rehetra mihitsy. Amen. Dia maharitra mivavaka dia mitady an'Andriamanitra, ary ny fanontaniana manaraka mba mino ve ianao fa nataonao. Eo ny tena sakana. Ny tena sakana lehibe dia mangetaheta tsika, tena mangetaheta.
fa ianao ary tsy mino akory hoe natao anao zany herin'Andriamanitra zany ka ahoana moa nao fanao mandray azy ianao ary tsy mino akory tena mbola tsy mendrika mandray ahy tena mety tsy natao ka ianao ary mbola misalasala ataonao ahoana ny andray ianao ary rehefa mivavaka mbola tsy miandry akory hoe ho feno ny olona mangetaheta sy mino rehefa mivavaka dia miandry izy hoe rehefa mivavaka androany tonga dia ho feno androany ny aleto halleloia zany atao hoe mino zany tsy misalasala hoe mety zanga mety tsy ho fenona non fa ianao tena miandro mihitsy hoe zao ny andrasako eto androany jereo tsara rehefa le 6 ny andro tonga dia tsika daholo hoe le 6 mbola tsy le 6 androany mbola Thérèse mbola misy eo amin'ny 20 andro ao vao tonga 3 amby 20 andro dia fa rehefa le 6 ny andro hoe mivoaka mivolan'ny olona miaraka amin'ny karata kely daholo ny olona eny amin'ny gabe dia miandro daholo reo hoe rehefa atsofony iny tapeny ny kody dia tapeny ny vola misy vola zay daholo ny andrasan'ny olona tsisy mihitsy hoe atsofoko zao ty tsy amin'ny vola zao ty gabe ty fa jereo ike tsisy miandry an'izany ny sasany a rehefa eo vao diso fanantenana hoe oay tsy araka le finony tsy araka le natenainy hoe taotso mivoaka fa miandry an'izany ohatra zany mihitsy ake miaraka amin'Andriamanitra ny tena finony amen fantatra hoe ny ampelantananao le carte bleu dia miandry ianao hoe isy vola mivoaka vao mifanatrehan'Andriamanitra alleloia isy hery ivoaka avy any amin'Andriamanitra ameno anao tsy misy fisalasalanana kely ary amen raha mbola tsy vita batisa amin'ny fanahy masina ianao raha vatany vao mangataka ianao dia miandry ianao hoe irotsaka ny fanahy masina dia hiteny amin'ny teny sy fantatra ianao androany zany ny finoana dia fenoan'ny tompo hoe ameno anao Andriamanitra ny fangatana ny fanahy masina lavaka tsotra indrindra ary vavaka azo antoka hoe akasitrahan'Andriamanitra foana misy vavaka nge ndraindray mbola ho suspense accordé sa tsy accordé fa ity Andriamanitra mihitsy no mitety hoe ho anao sitrapody tena mety tia ny alatsaka amin'ny olona rehetra ny fanahana ho atsika mianakavy zay hita teto taminay amen fa aoka isy olona angetaheta sy hita dia ny teboka anaky fahatelo zay tiako mba irahantsika mijery inona moa ny mahazava-dehibe nahoana dia misisika mafy Jesosy manamafy ny mpianatry Jesosy ary amafisina aminao koa androany inona moa ny mahazava-dehibe ny fafenoany ny fanahinazy tsika malemy tsika malemy angetsika malemy raha vakinao ny baiboly dia mahita tantaran'olona be dehibe ianao fa nitovizan'izy rehetrarehetra dia malemy tsika olombelona hatrany amin'ny Adama io nefa ny Adama zay maro tokony mba niavaka mihitsy malemy ihany tsika raha vao tsy ao mihitsy ny fahasoavan'Andriamanitra dia malemy tsika jereo tena mahery indrindra ao fantatrao i Abrahama ve sy fotoana nge Abrahama reraka eny fotoana nge Abrahama ny salasala ihany farany Mosesy ve misy fotoana hoe Mosesy nanaraka ao ny farany Eli ve mifanangataka mihitsy Eli hoe alay vao faty Davida ve raha tsika malala zava-nisy tamin'ny fiainana Petera ve Jaona ve tsika mianakavy ve malemy tsika mila hery ary ny fanahy masina dia manome hery anao amen manome hery anao ny fanahy masina eto tiako atao anaty entre parenthèse hoe ny fanahy masina tsy hery akory ohatrany hoe rivotra na courant na inona fa ny fanahy masina dia personne olona azonareo ohatran'i Jesosy ohatran'Andriamanitra ray fa izy manome hery azo hery anareo amin'ny latsahan'ny fanahy masina manareo Andriamanitra afaka mampahery ny ao anatinao ao izy Andriamanitra hitoetra mahery ary hitondra ny ositra sy ny hery ao anatinao atonga anao atanjaka tsara izy amen tonga anao aresy manana fahavalo antsika ny fahavalo tsy mamelanao
moro zany a ny fahavalo tia hamotika sy animbanao fa rehefa ao anatinao ny fafenon'ny fanahy masina dia miery ny fanahy masina zay ny manomery anao anohatra ny fahavalo anohatra ny fahotana rehetra ny fanahy masina kely manampy atsika andresin'ny fahotana sy ny fakapanahy fa raha tsika kely avo e reraky tsika rehefa ao ny herin'ny fanahy masina miovy zany rehetra zany amen samy hafa ry avana ny olona tena miaina ny fafenon'ny fanahy masina sy ny olona manana ny fanahy masina fotsiny ny kristianina rehetra dia manana ny fanahy masina daholo fa ny kristianina feno ny fanahy masina dia manana hery mihoatra ny olona amen dia tadiavo zany raha tianao ny ahery raha tianao ny ahery dia tadiavo zany aza miezaka mandeha amin'ny herin'ny tenanao fotsiny tadiavo ny herin'ny fanahy masina amen fa zay no mampahery anao manome hery anao mba hitory filazany tsara mety kanosanoso ianao manome hery anao izy mba hitory filazany tsara mety sarokenatra ianao manome hery anao izy andresenao ny henatra rehetra zay hery rehetra ilainao dia afaka omeny ny fanahin'Andriamanitra anao zany rehefa feno ny fanahy masina ianao zay ny zava-dehibe hoe aoka ianao ny feno ny fanahy masina ny olana kely sakana anankiray nefa dia zao donc atsika maky misy sakana kely ihany nefa aloha ao anatin'ilay izy tiako mba hovahana miaraka aminareo asan'ny apôstôly tsy mandeha lavitra fa azotsika alainao daholo aloha ny leson'androany dia alaitsika ao asan'ny apôstôly toko faharoa dia ovakitsika azafady eo amin'ny andininy faharoa amby telopolo asa toko faharoa ny andininy roa amby telopolo zao no voasoratra izany Jesosy zany dia efa natsangan'Andriamanitra ary vavolombelona zany izahay rehetra ary rehefa nasandatra ny tanana kavanan'Andriamanitra izy ary nandray tamin'iray ny fanahy masina zay nokasainy dia efa nampilatsaka zao hitanareo sy renareo zao izy fa tsy Davida no niakatra tany an-danitra fa ho izy hoe Jehovah laza tamin'ny tompoko hoe mipetraha eo an-tanako ankavanana mba raha-panaoko ny fahavalonao fitoeran-tombotrao ny amaranako azy dia misy sakana anankiroa zay tokony hovahana satria mahatonga an'Andriamanitra tsy tena afaka hiasa mahery amin'ny fiainantsika amin'ny alalan'ny fananana ny sakana voalohany dia aza adiny fa ny fanahy masina tsy nalatsaka mihitsy raha tsy efa naninony Jesosy raha tsy efa niakatra tany an-danitra Jesosy zay no voasoratra hoe rehefa nasandatra Andriamanitra izy nipetraka eo ankavanan'Andriamanitra mahatompo azy dia nandray ny fanahy masina tamin'ny ray izy ary nandefa ny fanahy masina ho amin'ny mpianatra ho amintsika fiangonana hatramin'izao andro zao zay zany ny fepetra hoe tsy nomen'Andriamanitra mihitsy ny fanahana raha tsy efa niakatra eo ankavanany ray Jesosy raha tsy efa nomem-boninahitra Jesosy raha tsy efa noraisiny toerana mahatompo azy ny fahefana rehetra ambara-panaoko ny fahavalonao fitoera-tombotrao amen dia zao le izy tsy afaka tena hiaina amin'ny fafenon'ny fanahy masina tsika raha mbola tsy misandatra ao amin'ny fiainanao Jesosy raha mbola tsy tena manjaka mahatompo azy eo amin'ny fiainanao Jesosy dia tsy ho feno ny fanahy masina izany ianao tsy tena hiaina ny tena fafenon'ny fanahy masina ianao fa ny olona manaiky an' Jesosy tanteraka mihitsy amin'ny mahatompo azy hoy Petera manamafy an'izay hoe ny fanahy dia omen'Andriamanitra ny manaiky azy zava-dehibe zay hoe manana fahavononana tena anaiky an' Jesosy ianao amin'ny lafim-piainanao rehetra tsy amin'ny fiainanao sasasasany any izy no misandatra fa amin'ny fiainanao rehetra dia tompo Jesosy alleluia hainareo moa zany tompo patron ahoana ny patron dia rehefa miteny ny patron dia ahoana izy mipiasa zatsy ianao makatosy manaiky
ary mihoatra lavitra noho ny patron ary le izy fataka ny mpanjaka amin'ny teny ny mpanjaka dia manaiky daholo ny olona na inona tenena zay ny febe tena ahafahan'Andriamanitra miasa amin'ny fiainanao hoe manana fahavononana ianao hoe Jesosy ianao ny tompon'ny fiainana ianao ny tompon'ny fiainana raha mbola tsy vonona anaiky an' Jesosy ianao ny fiainanao dia tsy afaka ho feno ny fanahy masina fa mila misandratra amin'ny fiainanao Jesosy hoe tompo marina izy manana fahavononana ianao tsy miandry anao ho tanteraka Andriamanitra fa mitaky an'ilay fahavononana zato isan-jato ao am-ponao kosa nefa izy hoe Jesosy ny tomponao izy ho mifeno fiainanao ny sitrapony dia ho ataonao daholo amen ary anome hery anao izy ahafahanao manatanteraka an'izany indrindra anome amin'ny fanahy ndraindray antsika mangetahety fa ndraindray Jesosy ary arianjoro-bala ry Jesosy ny fanahy masina nge dia ray any raha vo tsy tompo ny fiainanao Jesosy tsy afaka hanjaka amin'ny fiainanao ny fanahy ty fa mila tompo ny fiainanao tanteraka izy mila efa nisandatra amin'ny fiainanao izy alleloia zay ny fepetra anankiray tena manao ny faharoa ao anatiny hoy Petera ao anatin'ilay tenin'Andriamanitra hoe nandatsaka ny fanahy zay efa hitanareo sy renareo ny faharoa ny sakana faharoa mahatonga antsika tsy tena iaina amin'ilay fahafenon'ny fanahy masina dia le fisainantsika mila amboarina satria indraindray mitovy amin'nyreto olona tany a Jerosalema reto rehefa nahita ny mpianatra fenon'ny fanahy masina ny olona dia ozy ny olona hoe leo ny divay mamy ireo sorana lehibe aloha Andriamanitra satria mbola voaora fahatelo tamin'io fotoana io amin'ny sivy mbola tsy fisotroana divay fety ohatran'io ny andro dia hoe amin'ny ora zao atrety vo afaka migiaka ny olona dia ozy Petera voaola fa ora fahatelo eny nge zao hoe tsy mbola possible tsy mamo zahay fa fety ny fanahy masina Jesosy ny nandatsaka tendraindray ny toetsaintsika kristianina zany mihitsy ny sakana nge dia zany miayantsika hoe inona no fiatraika ny fiasany fa hitabataba be ve dia zao ve dia zao ve dia zao rehefa zay manatrika eto move ianao endrino Andriamanitra zay aloha ny an'Andriamanitra zay hoe rehefa nilatsaka amin'ny fanahy masina dia miteny amin'ny fiteny tsy fantatra ny olona dia tsy afaka manao endrino Andriamanitra ianao hoe ohatra ny manahirana ohatra ny mampatahotra ohatra n'izao fasakana zany manahirana angerana ny zanakao toloranao sakafo dia tena tsy mety amiko ty ohatra ny tsy tiako ty loka ahoana zany raha ilay zanako kely iny nefa manao an'izany tena mahazo ny direct angamba tena marina tsy mpandeko ny sofiny satria ianao efa malala hoe mety io mahasoa azy io tsy ilaiko fa ohatra zany ake ny fihetsikitsika ndraindray ohatra ny avafa le miteny amin'ny fiteny tsy fantatra ohatra ny manahirana izy ohatra n'izao rehefa zay manatrika endrinao Andriamanitra ve ianao zay aloha ny an'Andriamanitra ny nataony dia manaiky ampinonintsika amen inona ny antony tsy fantatra fa zay aloha ny an'Andriamanitra dia manaiky tsika manintona ny hoe rehefa misy marary dia ametrahana tanana izy voasitrana tsy andeha mihitsy ianao hitety manao hoe fa maninona koa ary izy ty natao an'izany fa maninona koa ary no atao maninona tsy hoe tsofona fotsiny dia vita fa zay aloha ny an'Andriamanitra moa endrinao Andriamanitra va ianao fa zany enge ny olana dia eo amin'ilay asa ny fanahy masina mihitsy ny olana lasa sakana le izy fa zay ny an'Andriamanitra ny olona mangetaheta dia manaiky tsotra fotsiny hoe eny tompo manaiky marina aloha fa ndraindray mihoatra ny mety ny ataon'ny kristianina sasany mihoatra ny voasoratra tsy mahay miaina araka ny tenin'Andriamanitra azonareo misy kristianina fenon'ny fanahy masina fa ny fiainany nefa berka be dia lasa diso fanantenana ny olona azonareo le izy tony ary jereo ty izy mibrerarera sy nysisa rehefa jereo ty fiainana miady mivady isanandro mikorotana zany ve tsisy dikely lefa fenon'ny fanahy masina andreo nefa le kristianina ny tena marina tsy mety manaiky an' Jesosy tsy tena mety manaiky ny mahatompo an' Jesosy ary raha tsy mitandrina izy tsy hoela dia hiala aminy ny fanahin'Andriamanitra tsy tena miaina amin'ilay témoignage tsara dia lasa berka ozony olona tena ataoko mahitsy ohatr'izay izy amin'izay atsika kristianina berka hoe mampamono aminaina olona tsy lina ny olona ho fenon'ny fanahy masina azonareo le izy ndraindray koa tsika
tsy ampahedrena ihany koa ohatran'ny olona tao Korinto hoe amin'ny fotoam-pivoriana ohatran'izao a dia ogaoga tena farak'izay mafy tsisy ianana mihitsy a dia tonga ny olona tsy mivavaka dia ohatran'ny olona hoe Versailles ireo na tonga ny Paoly nananatra ny olona tany Korinto hoe raha ohatra ka misy miteny amin'ny teny tsy fantatra dia avy ianao olona roa na telo dia asiana fandikana teny fa ny ankoatr'izay rehefa tsisy fandika teny dia oka izy teny amin'ny tenany sy amin'Andriamanitra ara-baiboly engezana nefany fa zany mahatonga ny olona tsy lina ntsony tsy tiako raha mitsipatsipaka sy midapodapoka sy mikorotana ohatran'ny any sy tsy mila j'ai pas besoin nefa herin'Andriamanitra teneniko hoe j'ai pas besoin satria misy le miobevy tsika tao amin'ity fiangonana ity mila mianatra amen ianao zay efa vita batisa ny fanahy masina ajao zay fitsipika napetraka ny baiboly zay aza manao anao endro no Andriamanitra koa hoe ka tena tsy mety are mety io rehefa zay voasoratra amen na ve ny ampianarin'ny baiboly dia hoe zay mivavaka amin'ny fiteny tsy fantatra mafy a eniny olona rehetrarehetra tsy maintsy mandika teny ao raha mivavaka mafy ianao tsy isy fandikana teny ataovy moramora ao anao somitompo ao satria tsy mahasoa anay zany tsy isy tombontsoa azonay mihitsy ianao mahazo tombontsoa ianao ampandrosoany ianao mahery a fa zay dia gaga zendana fotsiny hoe inona daholo zany teneniny zany asiana fandikana teny ozy Paoly hoe aza mandrara tsy teny amin'ny fiteny tsy fantatra aoka ny zavatra rehetra atao amin'ny filaminina sy fampandrosoana amen ianao sy Andriamanitra no miresaky ngonongonona moramora ao ianao mamela ny fanahy masina iasa ao anatinao raha tsy hoe anga hoe amin'ny fotoana anankiray sendra miavaka sendra manokana tahaka amin'ny androany mamangy atsika Andriamanitra dia zay azonareo satria izany koa ny sakana mahatonga ny hafa tsofeno le fitiavan-tenatsika mahatonga ny hafa atahotra amin'le fahasoavan'Andriamanitra rehefa avy eo mahatonga ny hafa anany amin'le fahasoavan'Andriamanitra nefa ny fanahy masina ny fanahin'ny mpaminany dia manaiky zakain'ny mpaminany ny mitenateny fantatra kely havany indrindra ianareo zay mbola tsy fitarizany fanahy masina tsy hoe misy maniry ianao koratra amin'ilay olona hoe tanareo le hoe inona moa le fiantso azy entin-javatra tsisy entin-javatra zany fa tena olona normal ara-dalàna afaka ny olona fitarizany fanahy masina afaka hoe hitery amin'ny teny sy fantatra zao tsika amin'ny teny zao dia hijanona zao tsisy hoe entin-javatra zany fa tompony tena mitsara ara-dalàna amen satria herin'Andriamanitra nyresahany eto fa tsy mazia akory ao zany sakana daholy dia mahatonga lasa tsy mety fa na eo ary zany tsy tokony hahatonga atsika hoe hanao hoe non alamina ny olana dia tadiavo ny herin'Andriamanitra tena izy tsy mety raha ohatra ka hoe mainy lokanao mainy loka tsy maintsy esorina ao anaty vilany zany le loka may dia arinao miaraka amin'ny vilany any asa aloha mety manambola koa ngamba ianao vitanana vilany be dia be isaky mainy loka dia arinany foana ny vilany arina foana raha atao hatraminay zany zay vitsivitsy ny vilaninay vao velony lapoaly ngamba dia farananao zany fa ndraindraiky zany nen'ny kristianina misy le olana ateraky ny tsy fatakarana n'le fanomezan'Andriamanitra dia lasa atramin'ny vilany avy arena zay tena tsy mihina ry havana zay manatrika tsy afaka manompotsika raha tsy miaraka amin'ny herin'Andriamanitra ihany dia aoka ny etaetena faranako zao tenin'Andriamanitra zao ho anao zay efa vita batisa tamin'ny fanahy masina efa feno ny fanahy masina ianao tsy zay akory ny arrivé efa zay zany zay efa anina zany fa mila mitady fanavaozana foana ianao mbola misy dingana ambonimbony kokoa ny dingany fanomezam-pahasoavana sy ny asan'Andriamanitra ny fiainana tena mahitsy sy ny sisa mandehana amin'izany tadiava foana ny fafenon'ny tompo isan'andro isan'andro amen ho anao zay tsy mbola vita batisa ny fanahy masina efa manana ny fanahy masina ianao ao anatinao ny fanahy masina angatao amin'i Jesosy fotsiny mba ho feno ianao dia tsotra tsisy lakile tsisy secret fa mivavah dia amenanao Andriamanitra esory zay tsakatsakana rehetra mahatonga an'Andriamanitra tsy tena afaka hiasa satria misy efa sakana mipetraka ao an-tsainao dia ao koa mahalalaka amin'ny tompo ianao dia hitanao hoe hiasa misainao Andriamanitra ohatra zao i Patrika zao tsy lila ny vavahana ny tompo-ambonan'izany vita batisan'ny fanahy masina atany anaty tomobily izy mivavaka dia nandray ny batisan'ny fanahy masina
teny amin'ny fiteny tsy fantatra Jesosy manamarina ny teny mivavaka koa tsy nela nivavaka teny fa tany an-trano tany tsy haiko izay amina dia nangetaheta tao e dia nivavaka tao anatin'ny hetaheta ny finoan'Andriamanitra ny fanahy rehefa nazay manatrika Jesosy nge very le miasa nge Jesosy e afaka mameno atsika izy fa esorana sakana rehetra manana hetaheta dia tatiavo izy dia aza reraka izany koa ndraretsika reraka hoe zay fa leo amin'ilay mitsangana atao tsy mety ihany io farany fa tongava foana mitsangana foana isaky ny ampahirezana amen na mitsangana foana isaky ny ampahirezana aza leo mitsangana izany raha marary ianao ka hivavahana sa fa leo mihitsy mitsangana foana ao anatin'ny fotoana anankiray tsy ampozonao fotoana an'Andriamanitra mahery amangin'Andriamanitra anao entin'io koa nefa hoe sao dia mba hainao ilay sakana sao dia mba misy olana quelque part any mila tompony hitantsika rehetra eo am-pelatanantsika zany sisa ny safidy hoe hizotra amin'ilay sitrapon'Andriamanitra ve tsika ny fafenoan'ny fanahy masina sa handeha amin'izao fotsiny dia hitantsika ny vokatr'ireo ifenerahantsika ny sitrapon'i Jesosy a dia nao feno ny fanahy masina isan'andro tsy ao anatin'ny ray volana ihany san'andro manandro ataontsika hisaotra ny tompo sy hivavaka ka toko mitombotsika mba hiasa Andriamanitra ao anatin'izay a dia tonga dia angatahako a ny tompony araka ny amin'ny fanasan'ny tompo tonga dia mampiomana an'izany dia androsy ihany koa madamobako hitondrantsika ny amin'ny fanasan'ny tompo